Salama antsika rehetra ny tokantrano dia mbola ny fandarana lakozia ihany no arahinao amin'ity alahady atoandro ity dia manasanao naraka ny fandarana hatramin'ny farany. Androany ny fandarana lakozia dia ampianatra antsika indray mahakasika an'izay hoe cocktail verine izay inona daholo ny zavatra tokony ilaina ao anatin'izay dia hoe cocktail verine sucré sy salé no entin'ny chef H-Ré amintsika androany dia somary hoe elaela ihany ny fanaovana an'izay nefa ny androndio anatin'izay hoe mahafinaritra ny maso sy mampitehinana avy hatrany mijery an'izay cocktail izay dia izay avy hatrany no arahintsika. Ampifaliana no iarabanantsika rehetra mpanaraka ny télévision malagasy manerana ny nosy amin'ity anio ty miaraka amin'ny chef H-Ré amin'ny centre soafiana ny mitondra ny fampianarana anio izarany mamy sy ny mafilotra ho antsika indray. Anao zavatra kely mbola afaka atao amin'ny fetintsika satria hatramin'izao moa zany mbola mitohy ny fety ny BDB mbola mifampiaraba tratry ny taona sy ny sisa. Verine marina fa efa ela ihany nisy ny verine fa tsy lany manja izy mandraka anio dia bazina crème anglaise zany anaovantsika azy dia anao ihany kotsika verine salé dia miaraka amina cocktail zany io cocktail sauce cocktail mazava ho azy. Ny anomboantsika an'ilay verine ilay aloha dia ikarakara ny atao hoe crème anglaise sika amin'ilay verine sucré mazava ho azy atombotsika amin'ny verine sucré izy dia crème anglaise inona ny zavatra ilaina mazava ho azy rehefa manao crème anglaise dia mila aloha voalohany indrindra ronono efa hitantsika dia mila ihany kotsika ny siramamy ronono eo amin'ny tapalitatra eo siramamy eo amin'ny 125 grammes eo raha ohatra somary mamy raha somary latsadatsaka ny siramamy dia ataovy eo amin'ny 100 grammes. Zay siramamy zay sady tonga dia ho raisitsika no manazava ny zavatra ilaina ihany tsika ataontsika ao anatina bol mixeur. Vita zay dia maka jaune tsika. Ny jaune indray dia anankiefatra no ilaina. Clarifiena le jaune dia alaitsika tahaka an'izao. Dia alefantsika ao amin'ilay siramamy. Maka anankiray indray tsika izy efatra zany clarifiena daholo. Sarana ny tamenany amin'ny tapotsiny dikan'izay hoe clarifiena zay vita zay dia maka ny manaraka ohatr'izay hatrany hatrany mandrapa vitan'izy rehetrarehetra. Vitesse miandana aloha dia avy eo amin'izay miakatsika tsikelikely ny vitesse-ny batteuse zany. Raha batteuse ny kapohana an'io dia eo amin'ny 3 minitra eo na 10 minitra raha ela indrindra dia vita io. Raha tanana moa zany dia somary mihoatra kely an'izay. Alefantsika ny ronono ny ampahany betsaka. Roapahateliny alefantsika any amin'ny ambony fatana tonga dia hafanaina tsy atao mangotraka fa atao mamay fotsiny. Akoatran'izay dia mila fruit kely zany tsika atsofotsika ao anatin'ilay verine miaraka amin'ilay crème anglaise pomme misy eto dia mofo pomme tsika dia hitetika pomme kely izany. Dia tetehantsika majinika kely ohatran'izao ilay pomme. Rehefa tsika tsikelikely ahena ilay vitesse satria mifiritika be dia alefa amin'izay ilay ronono tsikelikely. Alarantsika atao anatin'ilay ronono mamay ilay tambatra sucre sy jaune d'œuf siramamy sy tamenaka atody arorona mba tsy raikitra satria zavatra mety milatsaka any ambany io dia mety mandry. Ny alalana anazy hoe vita dia rehefa manomboka madity miraikitra amin'ilay spatule ohatran'izao ilay crème tsy ilay rotrany ty zao mbola rotrany fa ilay crème mihitsy no miraikitra amin'ilay spatule vita izy zay. Ny crème anglaise tsy azo atao mangotraka zany fa mamay fotsiny satria raha mangotraka izy dia lasa masaka be loatra ilay atody dia misaratsara ka lasa ohatran'ny abobo ireny. Solution vahaolana nefa ny azo atao koa manao anazy anaty tavoahangy dia hotsakotsanina mafy be raha voatady manao an'izay izy dia verina amin'ny laoniny ihany. Io zao efa manomboka miala ilay rotriny dia manomboka madity izy tsy mitobatobaka be intsony. Zay koa ny alalana anazy hoe vita ny crème anglaise tsy mitobaka be intsony fa efa manongotrana hoe hitanao hoe madity
dia jerenao ty efa manomboka amin'n'raikitra amin'ilay spatule tsy le roatra ntsony iny raikitra iny zao fa le crème mihitsy zany hoe efa presque vita zany izy zay a ny alany crème anglaise iroso amin'ny compoté de pomme ndraytsika nanana pommetsika teo a avanaitsika ny afo a ny fatana rehetra ny fatana dia arosakitsika le pomme eo amin'ny 300 eo zany a hoan'ny siramamy 100 grammes ty zany zao a latsaka kely ny 300 eo amin'ny 150 eo ty a dia asitsika kely siramamy ndray miankina amin'le amaminy tianao arakaraka le fruit koa raha mamy be marqué ve loatra le fruit a dia asianao betsaka kokoa ny siramamy dia spatule en bois ihany a afo malefaka avela iketrika eo arorona tsindraindray ho an'ny 2 millilitres ny crème anglaise zany dia gélatine 20 grammes eo zany a no ataontsika ho aminy avo eniny ny lanjan'ny ny lanjan'ny gélatine ny lanjan'ny rano atao aminy 120 grammes zany lanjan'ny rano rehefa mivoraka io a dia atambarantsika amin'le crème anglaise mamay kely sisa dia vita le pomme efa afaka azo lazana hoe vita zao fa miankina amin'ity tsika ihany akoatran'izay moa zany rehefa tiana ho tsaratsara izy dia afaka asiana kely a sisika poivre kely zao izy tsy voatery any an-dakozia ihany misy ny poivre fa ty amin'ny pâtisserie ihany koa afaka asiana poivre ary mahatsara azy mihitsy eny fa na sakamalao a gingembre zany zay mamaraparana ny compoté de pomme tsika vita io afaka vonoatsika ny afo a dia andrehitra afo anankiray indray tsika anaovantsika banane flambé ampiasaintsika ao anatin'le izy ihany koa zay banane flambé zay a rehefa tsika aloha siramamy somary ohatrany caramélisé tsika kely a dia tsika kely eo a omanitsika ny dibera vao mainka tsara raha ataonao beurre salé zany a vao mainka manatsara anazy siramamy a dia dibera kely a ataontsika hoe siramamy a eo amin'ny 100 grammes eo a dibera 25 grammes 520 grammes rehefa mitambatra ny dibera siramamy dia alefatsika amin'izay a le akondro a tsaratsara kokoa ranjaly zao hitantsika io a no hanaovana anazy tsy mijanona ela fa vao mirotsaka kely eo amin'ny 1 minitra eo a ny akondro a atao mahery tsara ny afo a dia alefatsika ny rhum dia jereo ny firefitra le izy bay tsy mila matahotra fa nytare fotsiny tsy arosany alohany arotsaka le rhum dia sotomina kely no le lafin'le afo satria vao mirotsaka le rhum dia mifiritika le izy a dia le lafin'le afo le rhum dia lasa midedaka tahaka an'izay zay dia efa vita ny banane flambé manana chocolat kely tsika zaraintsika roa le izy ny ray ataontsika an'le verine multicolore sucré ny anankiray verine au chocolat dia asitsika kely tablette de chocolat eo amin'ny 75 grammes eo a ny atsasaka ity zany hoe ny 250 na 300 millilitres amin'le crème anglaise dia avelatsika any ambony fatana hitsonika zany hoe tsy ampangotrahana mihitsy fa juste fotsiny zay ampitsonika an'le chocolat zao zany io ary izy zao mbola mamay le hanina dia mety mitsonika mety tsy mila atao any amin'ny fatana fa mba hiassurentsika tsara azy dia afaka averintsika kely eny ambony fatana izy raha ohatra ka tsy afa-po anao amin'ilay fitsinohany eto zaraintsika anankitelo ity tapany anankiray ity dia ilay tsotra zany satria ataontsika multicolore le izy dia asitsika colorant kely ataontsika jaune aloha ny anankiray mavomavo colorant alimentaire mazava ho azy dia alaitsika iny arorotsika kely dia mahazo mavomavotsika crème anglaise jaune dia arorotsika kely dia apitsika kely tosina jaune kely mélange de couleur indray zany iny
azahoantsika vert pomme. Farany a dia rose. Loko zany zay safidinao a fa reo nitako hoe miaraka tsara raha atao 3 couleurs le izy fa afaka atao 2 couleurs ihany koa le izy a arak'izay tianao. Raha tsy manana an'ity entonnoir doseur ty zany ianao dia afaka ataonao ao anatina zinga misy molony kely tahaka an'ity mesurette ty zany a dia efa mety ihany koa fa moramora koa mandraraka anazy amin'ity a raha ohatra ka manana an'ity zany tsika tsy voatery a manana an'io sika. Alaitsika le vera dia asitsika kelikely avy. Zay zany ny avantagen'le entonnoir doseur satria ny antony a tsy misolitilitika miraraka amin'ny sisiny lay crème fa afaka tsara milatsaka eo ampovoany tsara. Dia ampandritsika ao anatina frigo na congélateur izy a dia rehefa mandrimandry a zany hoe madity mandry tsara dia zay vao alefa indray ny manaraka afaka sisisihana zavatra rehefa avy eo zany ndao ary. Tian'izay zany verine au chocolat. Alefatsika koa toy izay a le verine chocolat. Dia ampidirisika ohatran'le teo ihany koa anaty frigo na congélateur tsy hivaingana be akory fa juste mandry fotsiny a dia iroso midingana manaraka indray tsika. Iroso amin'ny fanamboarana ganache indray tsika. Ganache dia fitambarana crème liquide sy chocolat. Ohatra tia chocolat eo amin'ny 150 grammes eo a dia ny crème liquide miaraka aminy a eo amin'ny 100 grammes eo a dia ataingina ambony fatana atsonika ny chocolat dia efa vita ny ganache. Safidy no manisy dobera na tsy manisy. Mazava ho azy beurre salé tena tsara raha ohatra ka ho an'ny olona tia zavatra somary un peu salé dao ary. Dia arorotsika le izy a io zao izy efa manomboka mitsonika vetivety kely io na feu vif na feu doux tsy maninona fa zavatra vetivety fotsiny tsininy io tsy dia mila hoe zavatra ela be tsy mila hoe ela be eo ambony fatana zany. Io zao efa manomboka mitsonika le chocolat mazava ho azy vao tratra ny hafanana moa ny chocolat dia mitsonika. Na tsy tena mitsonika daholo ary a fa efa manomboka mamay le crème dia afaka esorina dia ery ivelany amin'ny toerana ivelany afo zany a mbola afaka mangaro rano mandra-pitsonika le chocolat vita ny ganache. Dia avelatsika mandry amin'io izy a dia hitatsika indray ny toyany rehefa avy eo sy ny endriny. Ararakitsika le ganache a rehefa mandry ilay crème anglaise misy an'ilay chocolat zany hoe insert eny ampovoany eny le ganache. Rehefa tratrany atsika io ganache io dia somary mandry kely koa fa tsy mafy be fa malefaka avy tsakoana tsara. Dia ampidirisika ao anaty vata fampangatsiahana indray na frigo na congélateur tsy maninona fa rehefa mandry fotsiny izy dia zay ny zavatra ilaina. Alefatsika amin'izay le banane flambé a na mitaingina eo ihany izy a tsy maninona ao amin'ilay eo ambonin'ilay ganache zany. Tafiditra ny banane flambé dia alefatsika indray a le saosy crème anglaise teo. Ampandritsika kely anaty vata fampangatsiahana indray dia avy eo asitsika tosy final amin'izay dia vita daholo izy rehetra. Manaraka izany dia azonao atao ihany koa ny manontany ny fiofanana ety amin'ny centre soafiaina afaravohitra izany. Voalohany indrindra dia misy ny formation longue durée ho an'ny olona iofana matianina na professionnel izany eo misehatra ny pâtisserie. Misy ihany koa ny cuisine. Ary akoatran'izay dia misy ny formation modulaire zany hoe ho an'ny olona tsy mianatra amin'ny fotoana lava fa ao anatina fotoana fohy isan-kerinandro no mianatra ary afaka misafidy ny module. Akoatran'izay dia misy ny atelier de formation.
zany hoe ho an'ny olona tsy manam-potoana mihitsy afa-tsy ny indray mandeha isan-kerinandro ohatra mianatra dia na mianatra weekend isaky ny alahady zany na ny alarobia hariva ho an'ny mpianatra ankizy kely. Tsara koa ny manamarika fa manao ny fitetezam-paritany izahay isan'ny taona na ny Tour de Madagascar zany ka amin'ity indray mitolaty indray dia any Diego Suez sy Nosy Be Elville no ho tanterahana izany dia miomana zany isika any amin'ny faritra avaratra ny nosy any. Antsika manerana ny nosy sy any amin'ny faritany izay tsy afaka miaraka aty Antananarivo dia ny formation en ligne zany hoe à distance zany ka azonao atao ny miantso numéro 034 03 812 00 sy ny 033 04 812 00 ary ny 032 05 812 00. Anisan'le compoté d'ananas, compoté de pomme tsika afaka atao fruit hafa ihany koa moa zany fa ity namboarintsika teo fa mitovy ihany ny fanamboarana an'ireo. Alefatsika aloha le pomme manamboarintsika dia ataontsika aty amin'ilay faritra iva. Ny ilany kosa ataontsika ananas. Ho an'izay tia mananasy dia mananasy, ho an'izay tia pomme dia pomme. Taveritsika anaty froid farany dia ataontsika ny famaranana an'ity anankiray ity ihany koa raha ohatra. Touche final be dia be ny azo atao amin'io fa arakaraka ny aingam-panahintsika ihany zany no anaovana anazy fa ity zao misy bonbon voanjo. Dia asitsika kely le crème chantilly le izy zany hoe mba misy loko fotsy kely eo ambony eo manatsara endrika azy zany. Tsika tome kely tsy takonantsika le banane fa ataontsika miseho kely efa mandry tsara ty afaka atsangatsika amin'izay zareo tsy mianjera ntsony ilay izy nitongilana kely teo dia alaitsika le mavokely. Dia mahazo zavatra ohatran'izao zany tsika zany zao jereo amarana anazy tsika manana biscuit kely cigarette russe afaka apetakatsika kely eny eny tsefatsefany eny hoatsitsika touche final amin'le crème indray izy indray zany teo aloha nataontsika tamin'ny sisy nefa ty tsy maninona na ataontsika somary makapovoany tsy dia misy olana akory. Merci mon Dieu, merci mon Dieu, merci mon Dieu, je suis là. Azamura kive, Azamura kive, Azamura kive. Velu sao, velu ti ara, velu mba anza, eto tika. Velu ti ara, misocha sangahar, retamara. Tahaka an'izao zany ny endrikendriny satria ny maso moa ny voky aloha rehefa manao sakafo toy itony dia tsy voatery ny zany ohatran'io fa afaka mamorona ihany kotsika na ny zavatra ao anatiny na ny fanaingonana azy amin'ny lafiny rehetra zany
dingana manaraka indray a venine salé no ataontsika dia ampiasa sauce cocktail tsika. Ny sauce cocktail moa dia matetika fampiasan'ny olona amin'ny fruits de mer sy ny sisa fa tsy mahasakana antsika zany amin'izay zavatra tiantsika ampiasaina anazy ihany koa. Inona moa ny sauce cocktail dia fitambaran'ny mayonnaise sy ny ketchup ary rhum rouge zany a. Dia avy hatranintsika dia roso amin'ny fikarakarana aloha sady mitanisany akora ilaina ihany koa. Mila mayonnaise tsika, ino zao mayonnaise ararakitsika ao anatina baolina anankiray a le mayonnaise tsika. Dia asitsika ketchup kely ihany koa izy a. Tena tia ketchup be anao na ataonao moitié amin'ny mayonnaise ary izy tsy maninona. Fa alatsakitsika kely fotsiny amin'le mayonnaise ny ketchup. Safidy ty fa amin'ny ankapobeny a tsy maintsy misy an'ity ny sauce cocktail. Fa misy moa ny olona mety hoe fady rhum sy ny sisa na kely ary a dia afaka tsy manisy izy. Fa tsy le amamy ny tanjona zany fa le manome goût sy parfum le sauce. Eo amin'ny herany sotro na indroany sotro eo dia efa ampy le rhum rouge. Dia foetentsika ifangaro tsara ny mayonnaise, ketchup ary le rhum dia ao izy. Ary ohatra tiantsika somary liquide kely kokoa izy dia apitsika kely le rhum. Rehefa tsy maninona moa zany le izy tsika kely dia mitsiranoka kokoa zany izy. Raha ohatra indray dia tiavinao le goût somary mamimamy kokoa le cocktail, sauce cocktail dia ny mayonnaise indray no ampinao kely. Hoa zao za tia mayonnaise kokoa, tia ketchup kokoa, pisina ketchup moa zany izy. Fitiavako anao tegna mafy adignoko aby hatramin'ny vinaigrette moa efa haitsika rehetrarehetra angambany moitié atsasany menaka na menaka sy vinaigre na citron. Ankoatra mampiavaka ny vinaigrette-nao zany dia mamorona zavatra atao anatiny ianao ohatra moutarde. Izy zao misy moutarde, vinaigrette à la moutarde zany zao no ataontsika. Sauce faharoa miaraka amin'le sauce cocktail zany io dia asitsika kely moutarde kely fotsiny. Ho an'ny olona tena tia moutarde moa zany dia afaka ataony betsabetsaka fa alao ataontsika tapaka ny sotro kely dia ampy le moutarde dia arorona. Raha ohatra tsy tianao ny moutarde fa ohatra hoe ay dia afaka mampiasa gousse d'ail râpé ianao mitotona na ny kikisana dia alefa ao ny gousse d'ail dia mahazo goût vinaigrette à l'ail. Alefatsika le poivron ataontsika eo amin'ny indroany sotro eo ohatra. Alefatsika indray koa ny oignon ohatra izay koa isa roa dia afangarontsika tsara. Miala kely amin'ilay légume fotsiny ao anatin'ilay vinaigrette fa misy koa fromage râpé, iny koa soatsika iny hoe. Dia vita izay ny vinaigrette à la moutarde, misy ny fromage râpé sy ny oignon sy ny poivron. Ny ranon'ilay vinaigrette tsy alefany fa juste le zavatra nalona vinaigrette fotsiny no alefany anatiny any. Afaka mametraka ny élément de base izao ohatra tsotra be mortadelle de volaille. Afaka mampiasa zavatra hafa koa ianao ahoritsika tahaka an'izao dia piquentsika kely cure-dent avy eto dia apetrakitsika eto amin'ny sisiny vera toy izao. Dia manana karaoty tsika ty karaoty milona izy ty ohatra ny fanaovana oignon milona, cornichon milona dia nasinga ndray fotsiny ary dia efa mahafinaritra mijery azy hoe misy couleur miavaka kely satria somary loko somary tsy manahitra daholo zany ny loko antany ambany tany dia mba asiana loko manivaka kely.
azonao atao koa même na dia atao aza hoe voatabia satria iny zao no tonga dia miavaka amindreo zay indray zany a ny verine ataontsika hoe satria azo omena anarana le izy verine roulade charcutière zany hoe misy roulé de jambon na roulé de mortadelle zay safiditsika ho a ankoatran'izay moa zany le afaka solonareo zavatra hafa ihany koa le izy a dia io ny endriny natenainay efa nafinaritra satria ao anatin'izay dia hoe mbola mifety foantsika ny famangina ray aman-dreny tena anisany hoe zava-dehibe io ihany koa ny fandraisana ny vahiny dia hoe afaka atao tsara reny zavatra niarantsika izay nampianarin'ny chef Hachere zay dia izay indray no masakazona tolotra androany akasitrahana feno ianao nanaraka ny fandarana lakozika hatramin'ny farany dia ho antsika rehetra maniry izay te hivahiny atao anatin'ny fandarana lakozika dia efa mipetraka eo ambany ny fahitalavitra anao eo ny laharataribia afaka hifaneraseratsika moa zany ihany koa moa ny Facebook izay afaka mifaneraseratsika dia ny lakozia ofisialy moa zany dia ho antsika rehetra ny amin'ny faritra ihany koa dia mampananteny zay fa hitsidika anareo moa zany mazava ho azy dia makasitraka ihany koa no manity teo Mahamasina nanao ny taovolo sy nampiakanjo dia azadiny ny famahiranana ny fandarantsika isaky ny alarobia amin'ny enora latsaka fahatelony ny zoma ihany koa amin'ny 1:10 latsaka fahatelony moa zany dia eto amin'ny TV Matrany dia amin'ny indray fotoana antsika veloma daholo